Miarahaba tompoko lahy sy tompoko vavy, ankafaliana indray no androana nanao ny mety ho toetry ny andro ho an'ny zoma sy sabotsy ary ny alahady izao. Ao anatin'izay dia mibahan-toerana alohan'ny tsio-drivotra avy aty atsimo atsinanana amin'ny ankapobeny, izany hoe mahazo vahana kely izany ny volon'andro ririnina maina amin'ny ankapobeny faritra maro manerana ny nosy, ankoatra ny aty amin'iny atsimo andrefana sy andrefan'ny nosy iny izany no tsy marin-toerana ny atmosfera, izany hoe hisitraka ny orana tandrifin-drahona. Ho an'ny rahampitso vao maraina ary dia somary mandrahondrahona ny Tala Analanjirofo Atsinanana, mety arahan'orana malefaka kely indraindray ho an'ny morontsiraka, mandrahona ihany koa ny faritra Melaka sy ny faritra Boeny, fa ny ankoatr'izay dia fandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia misy izany tandrifin-drahona mety haran-kotroka aty amin'ny ady tanin'ny faritra Atsimo Andrefana, mahazo ny tapany avaratry ny faritra Androy sy ny faritra Anosy iny, Mandrahona ny faritra Menabe, mety hanana tandrifin-drahona kely izany raha ho an'ny alina ary ao amin'iny ilany andrefan'ny Betafo iny. Aty amin'ny atsinanana kosa dia mandrahondrahona ny Antalaha iny, somary arahan'orana malefaka ihany koa ny alina ho an'ny tapany avaratra, torak'izany ihany koa manodididina ny morontsiraky ny Diana sy amin'iny Bealanana iny dia mandrahona ny andro, mety arahana tandrifin-drahona ho an'ny alina. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Mikasika ny vinavina ho an'ny maripana dia 27 ka hatramin'ny 29 aty amin'ny faritra afovoan-tany ny ambony indrindra, 30 ka hatramin'ny 32 aty amorontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 34 ny morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra aloha dia mbola aty atsimon'ny nosy hatrany na dia midina tsikelikely ary izay manam-maripana izay ao anatin'ny 3 andro ho avy, 36 degré Celsius. Manaraka an'izay kosa ho an'ny asabotsy dia mbola aty andrefana aloha ny orana amin'ny ankapobeny ny tolakandro. Misy tandrifin-drahona aty amin'iny tandrifin-drahona mety harankotroka hatrany ho an'ny faritra tamin'ny faritra atsimo andrefan'ny nosy, mitatra aty amin'ny faritra Menabe izay tandrifin-drahona kely izay ho an'ny alina. Ary dia saika maina ny faritra ankoatran'izay raha toa ka somary mandrahondrahona ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany rehetrarehetra iny. Ny maripana ho an'ny sabotsy kosa dia somary nidina kely ny afovoan-tany, 27 degré Celsius ny ambony indrindra. Mbola mahatratra 29 kosa aty amin'iny Fianarantsoa iny, 29 ka hatramin'ny 31 morontsiraka atsinanana, 27 ka hatramin'ny 33 morontsiraka andrefan'ny nosy. Ny mafana indrindra dia Maevatanàna, 36 degré Celsius. Ny hamaranana azy ary ho an'ny alahady dia Mbola hita taratra kely ihany fa efa somary nankany amin'ny volon'andro fahavaratra izany isika ho an'ny herinandro miditra. Misy ny tandrifin-drahona mety harankotroka ny tolakandro aty amin'ny morontsiraky ny faritra Atsimo Andrefana aty tapany avaratry ny Androy iny. Misy tandrifin-drahona kely ihany koa ny faritra Menabe ny alina. Aty amin'ny faritra Boeny kosa ny tapany atsimo sy mahazo an'ny ilany andrefan'i Betsiboka dia misy tandrifin-drahona miserana. Mandrahona mety harahan'orana malefaka hatrany aloha ny morontsiraky ny Antalaha sy Analanjirofo. Misy tandrifin-drahona ihany koa ny alina manodididina ny Nosy Be iny. Ny ankoatr'izay dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Manodididina ny 28 ka hatramin'ny 30 miakatra tsikelikely ny maripana ho an'ny afovoan-tany. Mihoatra ny 30 ny aty amorontsiraka atsinanana, 28 ka hatramin'ny 34 aty amorontsiraka andrefan'ny Nosy. Tafakatra tamin'ny 37 amin'iny manodididina ny Maevatanàna iny, 36 aty amin'ny faritra Boeny sy ny Antsohihy aty. Dia mankasitraka anao ary nanaraka an'izay hatramin'ny farany. Amin'ny manaraka indray, veloma tompoko.